Raim-bava mahakasika ny vaovaon'ny fahasalamana, ny volana oktobra sy ny volana novambra teo dia nisy ny trangana pesta teto amintsika, raha ny tatitra avy eo anivon'ny ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka hatramin'ny faha-11 ny volana desambra lasa teo, tsy mbola nisy ny trangana pesta vaovao hita, araka izao fanazavana hoentin'ny sekretera jeneralin'ny ministeran'ny Fahasalamana izao. Lazaina manko olo maty be dia be dia mbola sarotra sy misarotra ihany zay mampahafantatra fa tsisy fiovany epidemie na pesta zay nisy hatramin'izay le nisy tamin'ity taogno ty, fa nampalahelo moa dia ny rythme rehefa nampidirana tamin'ny mass media zegny dia kara zavatra nanampoka asika. Na izany na tsy izany, cas ray dia efa faharesena, fahafatesana ray dia drame agnatin'izany rehetra rehetra zany, ka izay no mahatonga an'izao. Rehefa nisy iny zavatra iny ka nikorontana tato Ankasina, nanomboka sy nifankahazo na mpiara-monina, dia nanao an'izao hetsika zao ny commune urbaine Antananarivo izay isaorana manokana eto. Nahita ny filana manokana koa anefa ny parti HVM dia nanome an'izao phénitotrion amany 50 sac izy akeo angamba, izany hoe manamaivana agnady amin'ny peste, fa mbola spina indray mandeha fa agnady amin'ny peste dia ny vahoaka ny tena tompony, sika tsirairay ny tena tompony, fahadiovana agnady amin'ny peste. Raha sy miaraka mipetraka amintsika ny voalavo satria madio sika dia tsy voan'ny peste misy. Raha sy korontagnisika amin'ny toerana izay misy anazy agny voalavo dia tsy agnantona antsika misy izy ka tsy voan'ny peste sika. Asa vadi-drano fahasalamana tsy vita raha tsy fanakonana. Raha eritreretina ohatran'ny parti, ohatran'ny ekipa ray dia ohatran'ny goal ny ministeran'ny santé. Raha tsy miasa ny avant centre, tsy miasa ny demi, tsy miasa ny défense, dia ministeran'ny santé mandraoka ny fako rehetrarehetra, mahazo ny signe rehetrarehetra agnatin'izay rehetrarehetra. Efa asa nekenay zany, tsy mandositra amin'izany zay. Fa ny tsara kosa dia araka ny fitenin-drazantsika hoe tsara misinjo toy izay misabo. Ka zany fagnentagnana tanay ary ilanay nareo amin'ny mass media agnambarana izany. Fahadiovana tompoko, androatokony asan'ny fahasalamana afaka raha madio ny tanàna. Zay angamba azo atao. Statistique farany, Ankasina moa dia iny nangina iny, raha iny maty tao natao daholo ny tokony atao rehetrarehetra ara-teknika, niaraka tamin'ny fiarahamonina, niaraka tamin'ny commune, iny tanteraka iny tsisy nihetsika solo. Any Amparafaravola, faran'ny cas nisy zao 11 décembre. Dia miandry zany androany 22, raha ampiso asisy cas dia azo lazaina voafehy any Amparafaravola, dia miandry an'izay isika.